Manolotra ny arahaba tompoko. Ny valan-draza malefaka nandrafitra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 2 andro manaraka fa hihamahazo vahana izay any ho any amin'ny faran'ny herinandro. Vokatr'izay indrindra dia ho hita taratra eny foana aloha ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Ny zavona ihany koa dia tombanana hitoetra ho amin'ny rahampitso sy ny zoma, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Andrahona mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray ho any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'i Madagasikara. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny manodidina ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Andrahona na Andrahona mitsitokotoko kosa ny any amin'ny faritr'i Sava, Sofia, Diana, Alaotra Mangoro, Vatovavy Fitovinany ary ny morontsiraky ny faritr'i Anosy sy Androy. Faritra hafa moa dia hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana kosa indray ary dia manodidina eo amin'ny 13 hatramin'ny 25 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 17 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny vinantoetry ny andro ny zoma kosa indray ary dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny manodidina ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo ary Toamasina. Torak'izay ihany koa ny any Fitovinany, Atsimo Atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina ny Nosy Be Sambirano moa dia hitoetra hatrany amin'ny faran'ny tolakandro na ny alina. Ny vinan'ny maripana indray tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 12 hatramin'ny 25 degre ho an'ny afovoan-tany, 17 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. 35 hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny vinantoetry ny andro ny sabotsy ary no hamaranantsika sahady. Araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia azo vahana ao ihany varatraza, vokatr'izay indrindra dia azo orana malefaka somary miatoato ny amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany mihazo ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny ilany andrefana sy any atsimo andrefana moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Beny. Raha mahakasika ny mari-pana indray, eo amin'ny 13 hatramin'ny 25 degre ho an'ny afovoan-tany, 17 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 19 hatramin'ny 33 degre ho an'ny ilany andrefana. 36 na 37 degre eo amin'ny mari-pana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Boeny, Betsiboka ary Melaky. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.